Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 12 janoary amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 13 janoary amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara fa entanina kosa isika mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolanaro. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra manakaiky an'i Taolanaro noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra. Hisy alondrano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Anorana tandrifin-drahona eny amin'ny tapany avaratra. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina any amin'ny tapany avaratra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny rivotra any amin'ny tapany atsimo ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra manakaiky ny tendrony atsimo. Tanjona Ankabohatra any amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy avaratra kosa ny atoandro sy ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina sy ny alina. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho folo kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra.